Bola mifandraika amin'izay resaka akon'ny COVID-19 izay hatrany dia maro ireo orinasa tsy nandrotsaka ny latsakemboka eo anivon'ny CNAPS miteraka olana eo amin'ny fanatanterahana ny tetikasa famindramam-bola ho an'ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina izany na ilay antsoina hoe tsinjo famino. Mitondra ny andinindinin'izay vaovao izay ny namana Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Maro noho ny mpampiasan'ny sokajiana ao anatiny circuit vert nametraka fangatahana hisitraka ny fitramam-bola tsinjo famino. Ireo mpampiasa ny sokajiana ao anaty circuit orange izay ahitana ireo tsy nandrotsaka ny latsakemboky ny mpiasa ao amin'ny CNAPS araka ny ambaran'Andriamatoa Alain Désiré Ratsimbarson taliany hiserasera'ny CNAPS. Raha tsy ara-dalàna tokoa ny fandrotsahana ny latsakemboky ny mpiasa avy amin'ny mpampiasa dia inona tsy hisitraka ity tetikasa fampindramam-bola ity ireo mpiasany. Ny zavatra tsapa zany ankehitriny amin'ilay tsinjo famena iny dia be dia be zany zao aloha no andalany manao izay ara-dalàna azy eo anivon'ny CNAPS. Dia mahavelom-panantenana nefany ireo orinasa rehetra izay mieritreritra ny hoe ho ara-dalàna eo anivon'ny CNAPS ireo. Raha ohatra zany androany ka ara-dalàna daholy ireo orinasa ireo dia afaka misitraka n'ilay tsinjo famena zany ny mpiasa ao aminy. Ka raha ohatra ka tanteraka izay dia amin'ny andro androany dia efa ataontsika hoe mananika ny efa any amin'ny atsasaky ny vola izay natokana any zany ankehitriny no efa hoe misy ny fisoratana anarana sy fieritreretana zany mba ho ara-dalàna sy ho afaka misitraka an'izay fanampiana izay zany. Isan'ny sosokevitra narosony ty tompony andraikitra ity ny fanomezana vanan'ny fifampiresahana eo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa satria tsy afaka ny hiditra tsehatra loatra ny CNAPS amin'izay fitadiavam-bahaolana momba izay tsy fanarahan-dalàna izay. Nanentanareo mpampiasa mba hanara-dalàna hatrany ny CNAPS mba hahafahan'ireo mpiasa misitraka ty tolotra tsinjo famena ity.